Bijouterie vite volameny tongava malaky ao galerie sy tsara lalàna ao en premier étage box 0. Manolotra ho anao ny Le JT. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose les filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Gestion management communication droit commerce marketing paramètres ninina fa iano ny prime. Manolotra ho anao. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny Le JT. Mitsakitsako chin-chin miaraka amin'ny Le JT. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tapaka tanteraka ny lalana miazo ny lalam-pirenena fahafito iny eo anelanelany Saint-Robin sy Ambohimaso nambaran'ireo coopérative araka izany fa tsy misy ny fiara-miainga eto andrenivohitra. Taorian'ny loza-pifamoivoizana teny Ankazobe ny farany herinandro teo, mpampianatra 4 sisa no manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly. Tandrony filaminana miisa 3 no fantatra atreto fa voaroiroy amina fanafiana amin'ny tapedina sy fanapariana zava-madomelona ary fivarotana basy tsy ara-dalàna. Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy manerana ny nosy androany ireo vola taratasy 4 vaovao dia ny arivo ariary, ny 500 ariary, ny 200 ariary sy ny ariary zato. Manodidina ny 10 atreto ireo olona fantatra fa maty ny rivo-doza Talima ao Japon. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao ariva izao asainay ampananjana ianao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Ndao raha antsika vetrany ary ireo vansongadina ao anatin'ny alahiny. Anao mikatry ny omaly tokony mitatao teo eo no tapaka tanteraka nalam-pirenena fahafito mampitoena Antananarivo sy Fianarantsoa. Ny avesatry ilay camion mpitatitra entana no nahatonga ny loza ary niteraka ny fahatapahany tetezamby any Vohiposy. Voatery niverin-dalana avokoa ny ankabeazan'ny olona ankoatra ireo nitondra fiara tsy mataho-dalana ka afaka niroboka tanatin'ny rano. Nitatitra ny zava-mitranga tany an-toerana ary Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Malala tokony tamin'ny 20 ratoandro teo no nitrangany ity loza-piarakodia teto Vohipeno ity. Raha ny fanazavany ireo nanatry maso dia nandeha mafy ilay camion mpitatitra entana nefa mbola mihoatra amin'ny lanja voafetra zakany tetezana ihany koa ny entana noentiny. Tapaka ary nizara roa vokatra izany tetezamby eto Vohiposy. Ny antony tetỳ ambony moa ny lohan'ilay fiara be, sofa tsy nisy ny ainana fohy na naratra. Misy 2 izy ireo no tato anatiny ity camion ity. Nandeha mafy avy any Sim le camion zany. Dia nandeha mafy izy aloha dia efa afaka ny lohany igny vao zay vao tavoka ny taty afara satria ohatra nandeha mafy izy zany dia tonga dia nidrosony aty amin'ny tapany Sim le tataizana zany. Dia tonga dia nisatoka ambany le raha dia tonga dia nijadona ao. Zay le tena fandainy. Izy zany somary mavaisabaisatra ihany vao miampy nandeha mafy koa. Dia zay ny tena fandainy amin'io. Tapaka tanteraka vokatra ity lozy ity ny lalana miazo ny lalam-pirenena fahafito eto anelanelany Saint-Robin sy Ambohimaso. Teo ny eo ihany dia niezaka nitady vahaolana ary namorona lalana hafa ny rehetra niaraka tamin'ireo mponina eto amin'ny manodidina. Ireo fiara tsy mataho-dalana ihany anefa no afaka nanivaka teto amin'ity fivilian-dalana ity. Voatery niverin-dalana avokoa noho izany ny ankabeazan'ny olona. Raha ny vaovao farany voaray dia mbola tapaka ny lalana ary tsy afaka mifamezivezy mihitsy hatreto ny fiara. Miandry ny fandraisana andraikitra aingana avy amin'ny ministera ny asa vaventy noho izany ny rehetra. Ny ministry ny asa vaventy izay efa nandeha niazo any Vohiposy niaraka tamin'ireo teknisianina hikaroka izay vahaolana vonjimaika hamahana ny lalana. Mazava azy fa nisy fiantraikany tamin'ny fitaterana tamin'ny lalam-pirenena fahafito iny izany ary nisy mihitsy aza moa ny baikonidina avy tamin'ny ministera ny fitaterana fa tsy afaka mandeha intsony ireo zotra nasionaly manaty makany amin'ny toerana.
noho izany dra nidina teny amin'ny fasany karana i mihoatra miaron-jadofy sy kasambola manana dia nambaran'ireo coopérative fa tsy misy ny fiara miainga eto andrenivohitra araka izany tsy misy ihany koa ireo fiara avy any tonga eto antoerana mba tsy ampikorotana ireo mpandeha kosa dia efa nisy ny fifampilazana nataon'ireo coopérative ho an'ireo mpandeha. Tony mahazatra fa hita tao magnena ny eto amin'ny toby fiantsonana ireo fiara makany amin'ny lalam-pirenena fahafito iny tsy misy miainga ary tsy misy tonga ihany koa ireo fiara mihazo ny lalam-pirenena iny afa-tsy ny avy any Morondava sy Ambositra hoy ireto coopérative ireto. Dia momba n'le anina androany aloha le fandehanan'ny tomobile eto amin'ny fasan'ny karana makany atsimo tsy misy mihitsy fa ny Ambositra zao misy satria le tetezana tapaka eo anelanelan'ny Ambohimasoa sy Ambositra tsisy transportement dia vao teo mihitsy zao ny antso ny chauffeur teo nisy déviation natao fa tapaka indray le ohatrany hoe nisy hazo natao zany dia tapaka indray le hazo. Dia alohanay niezaka nitenen'le olona nazavany olona mihitsy hoe tsy afaka mandeha mihitsy nareo aloha androany satria efa misy teny midina koa zany avy any amin'ny ministère hoe tsisy départ mandeha mihitsy ny androany ariva aloha zay fa ny raha-petso mbola tsy fantatra hoe misy fetra sa tsisy. Araka izany nisy ny fepetra izay noraisiny ireo coopérative tsirairay amin'ny fiantsona mivantana ireo mpandeha fa mianatra rahampitso na amin'ny fotoana manaraka mihitsy arakaraka ny fahavitany tetezana vohim-posa ny andehanana ireo mpandeha izay efa namandrika ny toerana. Tsy nomenimena kosa fa nanaiky fandaminana avy hatrany ireo mpandeha. Tamin'ny enina zany tonga teto dia mbola tsombomy birao dia raha tsombomy birao dia nanontany ny chef teto dia tonga teo i chef misera zaka dia hoy zareo hoe tapaka ny lalana. Lefa tsy misy moa dia tao akory fa tsy maintsy miandry izay fotoana mampisy anazy. Efa tapaka amin'ny programma dia ina moa no azo lazaina fa dia miandry ny rapitsy ihany. Raha ny vaovao farany azo ihany koa dia efa nisy ny fivilian-dalana izay nataon'ireo mpampiasa ny lalana tamin'ny tetezana vohim-posa saingy misy fahasimbany iray izany. Noho izany arakaraka ny fahavitany ilay tetezana no itohizany fifamoivoizana amin'ny lalam-pirenena fahafito iny. Misedra ny fitaterana trano fa makasika kosa ilay loza na niatra tamin'ireo mpampianatra frama avy tany amin'ny Cisco Mandritsara. Tombanana alefa ody amin'ity herinandro ity ireo mpampianatra manaraka fitsaboana eto Antananarivo taorian'ny lozam-pifamoivoizana teny Ankazobe ny farany herinandro teo. Mpampianatra efatra sisa no manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly saingy tsy misy ahina ny fahasalaman'izy ireo araka ny tatitra voalainy miaro Sorojo Ravaka sy Dolpha Rakotoniaina tamin'ny tompon'andraikitry ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Efa nivoaka ny hopitaly ny 17 tamin'ireo mpampianatra 120 naratra vokatry ny lozam-pifamoivoizana ny tranga tany Manankazo Ankazobe ny farany herinandro teo. Mbola misy efatra kosa nefa manaraka fitsaboana eto Antananarivo. Misy amin'izy ireo no tapaka ny taolany na ihany koa voadona ny amin'ny faritry ny lohany na ny masony. Amin'ireo marary efatra reo aloha zany dia roa ao amin'ny service traumatologia, ny anankiray ao amin'ny service neurochirurgia, ny anankiray kosa dia vao nivoaka tao amin'ny réanimation tamin'ny namaraina teo. Voalaza fa iantoan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fampiatranoana ireo efa nivoaka ny hopitaly. Sahan'ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka kosa ny fitsaboana ireo mpampianatra 120. Razana kosa dia efa mitototoa nakany Mandritsara zany ary amin'izao fotoana izao dia any Mandritsara moa zany ny ministra fanabeazam-pirenena mba hankahery ny fianakaviana rehetra sy tondra ihany koa moa zany sy fahatsirambo-tanana mba ahafahana manampy fianakaviana. Tsy fahazarana lalana sy olana eo amin'ny resaka isatra ratsahivina no nahatonga ilay lozam-pifamoivoizana tany Manankazo Ankazobe. Niarambona tamin'izany ireo mpampianatra 30 avy amin'ny Cisco any Mandritsara ka namony ainy ny 3. Tombanana alefa mody amin'ity herinandro ity kosa ireo naratra mbola nanaraka fitsaboana teto Antananarivo raha ny fanazavana voaray hatrany. Araka ny vaovao dia ny farany herinandro teo nefa nalefa nody any Mandritsara ny nofo mangatsiaka nisy telo menada mpampianatra frama namony ainy tamin'ity loza ity. Moritona ny vaovaontsika aoriana tokambarotra. Supérieur de l'informatique et du management d'entreprise. ISIM, la réussite à la portée de tous.
eo am'izay ny fahasalamana ary dia totosa soma tsara ny fanasarana ny mity sy fity zazavavy kely roa ny tambatra teo mikibona ary tsy maintsy niatrika ny fandidiana vao tsy elakory izay nisy ny valandresaka tamin'ny mpanao gazety nanazava izay fandidiana izay anisany nanatrika izany teny amin'ny agiarary miaro sorojo ravaka sy dolfa rakotoniaina efa hita hatramin'ny mbola tany amboka fa mitambatra eo amin'ny kibony inambinina arilala mity sy inambinina arilala fity avy any amin'ny faritry vakina karatra izy ireo ka nodidina tao Antsirabe ny reniny rehefa niteraka azy miravavy kely tamin'ny volana aprily. Saingy nalefa teto amin'ny HRA iray volana taoriny izay noho ny tsy fahatomombana ny vatan'izy roa. Nisy ny fikarakarana natao ary noho ny feno 13 kilao izy roa mitambatra dia nanapa-kevitra ny mpitsabo fa hiroso amin'ny fanasarana ny mity sy fity ny 13 septambra teo. Tena nasarotra nisy tokoa zany dia ny atiny zany tena kavana tanteraka mihitsy ny atiny zanako izy vavavy dia iny sarotratra voalohany. Ankoatran'izay koa ny taona tratrany tena raikitra tanteraka dia maintsy tena zavana ny taona tratran'zareo le manidy anazy satria rehefa idirana izy rehefa aveo dia tsy maintsy misy ohatrana voalazany docteur Romain hoe misy chirurgie esthétique atao nasina plaque mipetraka ao mikibon'izy roa lavo fa izy mivavy eo fa zavatra mahafinaritra dia tena voahity tanteraka ny kibon'izy mivavy amin'izao fotoana izao. Naharitra adiny roa sasany ny fandidiana azy miravavy kely. Nisy 20 teo kosa ny fitambaran'ireo mpitsabo isan-tsokajiny nanatanteraka ny fanasarana ny mity sy fity. Lehibe nitarika ny ekipa nanatanteraka ny fandidiana ny profesora Andriamanarivo Mamilalatsina izay minisitry ny fahasalamam-bahoaka. Anisan'ny reharehan'ny mpitsabo malagasy ny fahombiazan'ny fanasarana ny izy miravavy kely. Ny grande intervention rehetrarehetra amina resaka famidina zazakely dia azo atao eto Madagasikara tokoa. Afatsy ny chirurgie cardiaque izay mila ataontsika mila fitaovana manokana sy mila ohatra hoe efitra manokana fikarakarana manokana. Salama tsara mity sy fity amin'izao fotoana. Mahalany ronono 20 mililitatra. Ny tombolanja aza satria lasa 14 kilao izany hoe 7 kilao avy eo. Efa nivoaka ny efitra ny famelomanaina izy miravavy saingy tsy mbola azo tsidihana kosa ho fitandrona ny fahasalamana izy ireo. Fa nivoaka androany ny didy mikasika ilay lozam-pifamoivoizana tranga teny Mandrosoa Ivato ny 17 Jolay lasa teo. 12 volana an-tranomaizina sazy miatra avy hatrany no azon'ilay mpamily fiara Peugeot 3008 nitarika ny loza ary nafaty ilay renim-pianakaviana iray. Ankoatr'izay dia enina tapitrisa ariary ny vola azon'ny fianakavian'ilay mativady tamin'izany loza izany. Tsy nakasitraka ny didy izay nivoaka ireo mpitory ka ampiatra ny fitoriana izy ireo raha nantaniny Mihoatra Mianjatovy sy Doda Rajarinjato. 12 volana an-tranomaizina sazy miatra avy hatrany io no sazy ho an'ilay mpamily ny fiara Peugeot 3008 nandona fiara telo teny Ivato ny 17 ny volana Jolay lasa teo. Raha tsy ahivina olona miisa roa no maty vokatry izany lozam-pifamoivoizana izany ka ny iray tamin'ireo vadin'ity lehilahy ity. Izy ireo izay efa nananjanaka iray. Araka ny didim-pitsarana izay nivoaka androany hatrany, enina tapitrisa ariary ny onitra azon'izy mianaka. Vola izay nambariny ity raim-pianakaviana ity fa tsy nahonitra akory ireo vola lanin'izy ireo tamin'ny fikarakarany fandevenana ny vadiny. Noho izany, tsy afapo izy ireo ka ampiakatra ny raharaha ho amin'ny fitsarana ambony. Araka ny fivoahan'ity teo moa zany dia azo lazaina hoe tsy nahafapo anay. Ny didiny voaka teo raha ny zava-nisy sy ny zava-rehetra izay niseho. Ka ny fanapa-kevitra ihany dia ampiakatra ny fitsarana izay amin'ny ambara tonga manaraka dia hita hoe manao nandray ny toy manaraka. No marian'ity raim-pianakaviana ity hatrany fa ilay mpamily ny fiara dia tsy nanao ny adidiny rehetra toy ny fifidianana lamba na fandraisana tanana ny ampahany tamin'ny fandevenana akory. Manoloana ny didim-pitsarana nivoaka androany dia nambariny ity mpisolo vava ity fa tokony hojeren'ireo mpitsara akaiky ny mikasika ny onitra omena ireo fianakaviany namoniainy tao anatin'ireny lozam-pifamoivoizana ireny. Rehefa manome onitra matetika ny mpitsara tsy izy rehetrarehetra fa misy sasatsasany dia ohatrany hoe ambany loatra izy satria
ahoana moa anao very ny avanao vadinao ny reninao dia mahazo anao 10 millions 15 millions de francs na 20 millions de francs fotsiny mameno mpitsara na ataontsika 25 millions na 30 millions tsy manino zany ambany zany satria tadidio fa nombo vavy be ronono 21 millions tamin'ny fotoana andro ny vidiny zao angamba nefa tafahoatran'izany tsy aivina fa ilay mpamily ny fiara Peugeot 3008 no fototry ny lozam-pifamoivoizana tamin'izany satria dia nirifatra mafy ny fiara nentiny saingy tsy hitana ny familiana rehefa tojo fiolahana ka nandona fiara miisa roa dia Toyota Prado sy Opel Combo ka ireo indray no nitarika ny fifandonan'ny fiara hafa ka nampiakatra ho efatra ireo fiara tradoza ilay fiara Opel Combo no tena nifatraran'ilay Peugeot 3008 ka tapaka anjara roa mihitsy ary tao anatiny no nisy ilay renim-pianakaviana namony ainy vao nitranga-piarahamonina trano dia mpitandro filaminana misa telo no fantatra treto fa voaroiroy amina fanafina amin'ny tapedina sy fanapariana zava-madomely ary fivarotana basy tsy ara-dalàna nisy indrindra ny tatitra nataon'ny sampandraran'ny polisy miady amin'ny eloka Behivava niarana tamin'ny komisaria Avaradrano ny avy amin'ny ivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka teny anosy ary mitatra amintsika ny votoatin'izay tatitra momba ny fandriam-pahalemana izay ary miaro sorojo ravaka sy kasambola manana nahazo loharanom-baovao mikasika ny fisiana olona mivarotra basy teny Ivato ny polisy misana ny eloka Behivava ny ny 12 septambra teo rehefa nataony velam-pandrika olona 7 no voasambotra ka vehivavy ny 3 ary mpitandro ny filaminana ny iray mbola tratra teny amin'izy ireo ny basy PA marika Pietro Beretta sy balavalo ary balana Chevrolet miisa 30 Pietro Beretta calibre 765 amanjatony maro izy ity zany no miparitaka any indrindrandrindra ny any amin'ny faritra ny vato iny amin'izao tsika miteny zao rehefa voasambotra ireo olona reo dia mety nataty ampiasana dia teo voafantara hoe mpitandro filaminana ilay olona ny atoandro ny asabotsy 12 septambra teo nahazo antson-tariby avy amin'ny olona tsara sitrapo ihany koa ny polisy ny komisaria Avaradrano nampandrefa misy fanafiana amin'ny tapiedina miseho eny Anosy Avaratra tsena kely sady toeram-pivarotana fanafody iray no olona sibatra tamin'izany ka voalaza fa olona enina mitondra basy no tompon'antoka tamin'ilay fanafiana nandeha ny fikarohana sy ny sakana rehetra nataon'ny polisy ka voasambotra avokoa ireto olon-dratsy ireto niaraka tamin'ny fiara 405 iray mbola hita teny amin'izy ireo ihany koa ny basy PA miisa 3 niaraka tamin'ny balavalo fantatra fa mpitandro ny filaminana ny iray tamin'izy ireo misy nanapita fa misy ny apita taxi be Sabosinamena le olona efatra zay nahitsa ny 405 teo alohan'ny diretana Sabosinamena tratra tao tamin'izay olona efatra no voaka tao anaty le taxi be basy moa zany efa nalatsa ny tany daholo niaraka an'le vapahana vola kely azo nentin-jareo avany zany no amafisiny taleparitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa ao anatin'ny ezaka ataon'izy ireo ny fanavaozana ny sehatrasa eo amin'izay lafo ny fandriam-pahalemana izay eto tsy misy fanelanelana na intervention azo ekena fa rehefa diso dia diso dia atolotra ny fitsarana izay ny anjaranay zay ary zay mahatonga izy mipotra tsikelikely amin'izay zany satria efa samy strict daholo eo amin'le fanaranana eo amin'ny tsirairay avy fa zao tsisy ny fampiaroaro zany rehefa tratra nahitambokany arak'izany ny ezaka ny aliny alahady 17 septambra teo ihany koa tsinona dia olona 2 no voasambotry ny polisy misana ny ady amin'ny zava-madomelona niaraka tamina rongony 4 gony milanja 20 kilao izy ireo teny namontana ary nandritra ny fanajiajiana no nahalalana fa mpitandro ny filaminana ihany koa ny iray tamin'ireo voasambotra nivoaka tamin'ny fomba ofisialy manerina Nosy Androany kosa ireo vola taratasy 4 vaovao misanda 10 ariary 500 ariary 200 ariary ary ariary zato toy ireo vola vaovao amin'ny sandany lehibe nivoaka ny fa 17 ny volana jolay lasa teo dia no amafisy ny banky foibe ny Madagasikara hatrany ny fanentanana ny vahoaka malagasy rehetra amin'ny fampahafantarana izany vola taratasy vaovao izany isy arak'izany ny fanentanana ataon'ny banky foibe miaraka amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena manokana
ireo mpianatra no tena hoentanina ao anatin'izany ary anomboka ny volana oktobra ho avy izao ny fitetezana ireo Cisco sy Dren manerana ny nosy eto Madagasikara. Mitatitra ny vaovao ary miora miarinjato sy Doda Rajarinjato. Hatramin'ny 17 Jolay ny voan'ireo vola taratasy lehibe teto amintsika tafiakatra 7.7 miliara ariary ny sandan'ny vola vaovao navoaka ny banky foibe ny Madagasikara. Ny 10 isanjato tamin'izany vola nivoaka izany dia 2 ariary mitambatra avokoa izay niasa tany amin'ny faritra Sava ny akamarony ho ny gouvernoura ny banky foibe androany. Arak'izany, io sandam-bola io ihany koa no vola tamin'ny endriny taloha niverina teo anivon'ny banky foibe ny Madagasikara ary nopotehany izany. Araka ny efa fantatra ihany koa dia nivoaka androany tamin'ny fomba ofisialy manerana ny Madagasikara ireo vola taratasy 4 amin'ny sandany ambany dia 10 ariary, 500 ariary, 200 ariary ary ariary zato. Toy ny efa natao tamin'ireo vola vaovao lehibe dia isy hatrany fanentanana sy fampafantarana ny rehetra amin'ireto vola vaovao ireto. Isy ihany koa amin'ity ny fiara-miasan'ny banky foibe amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Idina ifotony anao fanentanana any amin'ny Cisco sy Dren manerana Madagasikara ny banky foibe ny Madagasikara. Dia reny chef Cisco sy Dren reny indray Cisco moa zany indrindrandrindra no ampiantso andreo chef zapy ary ampianatra andreo chef zapy reo sy izara ny atota taratasy ny afisy dia midina tsikelikely ohatr'izay tsika zany avy any amin'ny chef zapy dia ireny indray mandeha ampianatra ny mpampianatra directeur ny école aloha voalohany indrindra dia avy eo i séance ho an'ny mpampianatra dia rehefa tonga any amin'ny ankizy tsirairay avy reny dia mazava ho azy fa impita ao anatin'ny fianakaviana zany izany fahafantarana ny vola vaovao izany. Amafisina trano ny fampianarana amin'ny alalan'ny serasera sy ny fidinana ifotony toy ny fitetezana ireo distrika misy 7.10 ho ny anivon'ny banky foibe ny Madagasikara hatrany. Tanjon'ny banky foibe ny tety tanàna mihoatra ny 100 isaky ny tapa-bolana. Amin'izao fivoahany ireto sandam-bola ambany vaovao ireto dia nisy hatrany ny toromarika izay nomeny ny banky foibe ny Madagasikara ho an'ny vahoaka malagasy. Mitovy foana ny fomba hafantarantsika hoe vola tena ariary tena izy ireo dia voalohany le tsapay dia tsy mova mihitsy ny fa mitovy foana ny hoe tsapay eo ihany koa le fijerena hoe hita zany araky ny hita maso sy ny tarafina araky ny fantarareo ary mitovy ihany koa amin'ireo hoe atonilana incliné ahitana soratra somary miafina zany. Efa nisy ihany koa ny fanentan'ny banky foibe teo anivon'ny banky tsotra sy tao amin'ny tahirim-bola mpanjakana mba hitsinjara araka izany ireo vola taratasy omena ireo mpanjifa mba ho ampy ny vola madinika. No marian'ny banky foibe fa tsy tokony ho maika ny anakalo ireo vola teo aloha isika satria mbola hanan-kery mandritra ny fotoana maharitra ireo vola taloha ireo. Tanteraka ny fampanentanana nataon'ny filoham-pirenena Eradjonary Mampianana tamin'ireo ampanjaka ao feno vola voibe. Tonga nanolotra ireo fitaovana sy kojakoja ilaina rehetra amin'ny fametrahana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ao amin'ny lapan'ny ministry ny fitaterana araka ity vaovao izay entiny Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala amintsika ity. Isan'ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena Eradjonary Mampianana taorian'ny fandalovany teto Vohipeny ny fampitaovana sy ny fametrahana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro atao amin'ny lapan'ny ampanjaka eto Fenovola Vohipeno araka ny fangatahana nataon'ireo ampanjaka. Ho fanatanterahana izany dia tonga nanolotra ireo fitaovana avy amin'ny filoham-pirenena ireo ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro Rahalava Beboarimisa izay zanaky ny faritra ihany koa. Ankoatra ireo panneau solaire dia nanolotra fahitalavitra sy canalsat mba ahafahan'ireo ray aman-dreny ara-drazana manaraka ny zava-misy na eto atoerana na any ivelany ihany koa ny ministra niaraka tamin'ny filohan'ny Jeune HVM. Président Eradjonary Mampianana nandeha reto solotena reto nanateraka nampanatenainy dia ny panneau solaire ato feno vola zany ary misaotra koa monsieur le ministre zay nanatateraka ansakany sy andavany ny fahatongavany ty panneau solaire ty fa dia engane olava fanapahana olava fandidina ianao ndre matoa filoha ary mamy hoditra
amin'ny vahoaka zay entinao. Ankoatra ny fampitaovana dia isany koa ny fanamboarana sy fanatsarana ny lapa araka ny fanazavana nentiny ministra trano. Misy ihany koa mbola fangatahana izy ireo ary ny anona teo satria zava-dehibe eo aminay koa zany ny fampiroboroboana faritra, zava-dehibe aminay ihany koa ny fitsonjovana nytony ray aman-dreny ara-drazana itony izay mitazona ny fomba sy mifehy ny fiarahamonina eto amin'ity faritra ity dia izay zany tena tondianay teto. Voavady koa noho izany ny olana izay nosedrain'ireo ampanjaka nandritra ny fotoana maro vokatra izay tsy fisiany ny herinaratra izay. Faly ary naneho fankasitrahana feno ny filoham-pirenena ireo ampanjaka sy ny mponina eto feno vola vohipeno. Fa ho fanomezan-danja ny nahandro sy ny asa tanana ary ny varotra dia mikarakara hetsika ara-barotra na antsoina hoe foara kristianina ny hevitrika Ambohidately. Tanterana etsy amin'ny village voara Andotapenaka izany hetsika izany. Trano eva mahery ny zato no ampiranty ireo tsena isan-karazany ao anatin'izany ary andraindraindreo mpikarakara ny ahatongavany mpitsidika mahery ny iray alina ny alakamisy 20 septambra ho avy izao hatramin'ny 30 ny volana septambra moa ny hetsika. Ary amin'ny mahatsena kely azy dia milaza hoe tsena kristianina dia mahasamy hafa azy amin'ny foara maro isan-karazany dia vitao zany ny hoe tena endrika maha-kristianina n'ilay trano efa. Dia izay le endrika maha-kristianina ny trano efa izay dia misy fijoroany misy mpandray anjara rehetra vavolombelona zany eo. Raha ny tanjona ara-panahin'ilay izy dia misy hoe fampiombonana sy fampiraisana ny vahoakan'Andriamanitra zany. Tanjona hita maso zany dia misy fanangonana vola anatanterahanay ny tsangam-bato ny 15 taona amin'ny fiangonana. Anozitsika ny vaovao ny maresaka any Japon. Toy ny lalana iray rivodoza Talim ao Japon manodidina ny folatra eto no fantatra fa maty tany an-toerana nandritra izay 2 andro izay raha 20 kosa no tsy hita boboka. Nandravarava ny tanàna tao Kyushu ilay rivodoza antsoina hoe Talim ao Malalahady. 12 kilometatra isan'ora ny hafainganam-pandehany. Dibo-drano ny lalana, rava ny trano. Ankoatr'izay voatery najanona ihany koa ireo sidina miasa ao an-toerana. Namakivaky ny Hokkaido tanàna ao andrefan'ny Japon io rivodoza io andro amaraina. Olona 2 ny fantatra treto fa maty vokatry ny tafiotra nentiny. Miezaka ny amindra toerana aingana ireo olona hita fa vomafy sy marefy ny tompona ndraikitra ao Japon amin'izao fotoana. Anisan'izay ireo be antitra. Tena mafy, hoy ity vehivavy ity, ohatrany hoe enjery zany ireo tendrombohitra ireo. Mino fa hijanona io saingy mbola matahotra foana ao aloha hatreto, hoy hatrany izy. Raha tsy ahivina, iray volana lasa izay no nisy tahak'izao tao Japon. 2 no maty tamin'izany ary 150 ireo olona naratra. Tapitratra ny tapany voalohany idirintsika amin'ny tapany faharoa indray. Ireo vokatra teo amin'ny fifaninana nasionaly ho an'ny fanatanjahan-tenan'ireo olona manana fahasembanana anisan'ireo arahanao anatin'ny ID-sport androany. Kanety be efajoro na carré kosa no entina aminao anatin'ny insolite. Ireo tanàna tsy lalovana rehefa ho an'ny majanga izay no nantaniana tao anatin'ny Oyanao. Ireo indray ary no mbola anasananao tsy saraka aminay ato anatin'ny Le JT ho avy eo ihany koa i Gottlieb ary anaraka dokam-barotra vitsy isika dia Iverneto ihany ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma doboko. Faharoa indray tonga sokinao Gotte avy kotrana savana tanjatena. Mirabatsika rehetra avy mikotrana dia natsonareo dia tonga natsona mba hiarakahana fana ty tapany faharoa ty zay tombontsika amin'ny masolavitra mivadika ringa mivadika. Mafy manjoa amin'ny mpanao boxa mangididy. Ina mangididy le tanana ohatra sofina tainify mangididy amin'ny toera mangina sarotra be rehefa mipetaka ty fa zany hoe niditra analyse tokoa aloha za aloha zany aloha eny ho an'izay efa mahafantatra aloha zaho zany mikotrana boxa fa
fa tsisy adversaire fefandresako zay fa mampitsana nifo be nifo koa rehefa mizongozona de le izy ko ohatra ny pharaon Egypte koa raha vao misy be an'ity a fa otsoatsika ty fa tsy mitomany Stallone akory fa hoan'izay zao vao mahita hoe oa itao boky be raha goa jamy mihitsy kotrana mihitsy a ataontsika ty a efa nijereko mihitsy tsisy maintsimaintsy na ngana ny ihany tratra ny direct ty fa maso lavitra mivadikitsika de zao hoe mandeha mivaovaonao teo iandro lalaina sy isa moa lesaka nameko ny perdine perdine raha zafindramanana perdine ny TVM any koa misy finifininy anankiray zay fa izy en forme koa izy de hita fa tena miatrika ato tontondro be zao ny zao tontolo zao sy ny firenetsika Madagasikara sy ohatran'izany mafa mahazo izy Stallone zay tatsika tsara fa ao anatin'ny filozofia ny boxe de misy ny hoe mitsambikibikina maniditsidina ohatran'ny lolo fa tonga de mitifitra sy manapaingotra ohatran'ny tantely anaikitra zay any Mohamed Ali zay nakasisikilay ao anatin'ny fomba hitondrana ny ato tontondro de fantatritsika tsara fa misy ny direct misy ny percute misy ny crochet misy ny défense misy ny miankina misy ny resy misy ny KO fa misy ny abandon manipy éponge mahazo atsika menakavy zany am'izao atomboka any amin'ny zavatra nitranga tany amin'ny tetezan'ny vohimposa tratra ny KO ny tetezan'ny vohimposa KO le KO io zany zao a manontany zany ny mpanara-baovao hoe misy lanja tokony tsy ho zaka an'le tetezana ve sa misy manatsoka tsy moramora koa mibilao an'ireny tetezany reny ka le mitondra an'le camion ve mahafantatra tonnage tokony tsy andeha amin'le tetezana misy famantarana koa ve le tetezana de tonga de fantatritsika tsara ny zavatra nitranga manelanelana ny manakara sy manakara be tao manakara amin'le tetezana mampitohy an'le tanàna manakara io fa lanja tsy voasaitsaina le izy raha ny fahalalako azy araky ny teny ataontsika foana hoe ny accident de zavatra tsy apoizina ka io zavatra io ve accident sy napoizina tratra ny KO zany lalam-pirenena fahafito de eo ny manque à gagner atsika zao ho an'ny olona tsy tonga any amin'ny raharaha ho ataony ho an'ny olona tsy tonga any amin'ny raharam-panjakana ny entana tsy tonga amidy anahoana ny solika sy ny sisa efa hitantsika ihany le système D teo le camion fotsifotsy efa saika tratra tsy olo batita tratra ny direct mihitsy le fiainana de teo ihany koa ny zavatra nitranga loza-piarakodia misy PDB ny voaka teo ao nefa niakatra fitsarana le raharaha zany noho ny homicide involontaire misy ny fitoriana ihany koa jerena ny ankety misy ny tsy fitandremana sy ny sisa rehefa tsy afapo zany mipitory de mbola mapakatra de mbola crochet indray rehefa avy eo hypercute raha zao hypercute io peo rakoto tonga de omeo avy ato ambany rehefa nandeha indray ny sprinter nandeha namonjy ny tanàna ny avaratrano mitondra ny mpampianatra firamandry tsara de alacorde mihitsy reny raha boxe satria mitranga ny lozy de io akazobe sy manodidina io tsy ny tanàna akazobe koa maninona akory so de ndray trentsika indray io lalana manodidina an'io rehetrarehetra io efa tonga de efa tsy ampitsony ny défense amin'ny resaka lalana fa na mandeha miadana be tsika zany io na atosika mihitsy le fiara le loza manodidina an'le lalam-pirenena fa efatra makany aloha zany tena efa mpitranga be foany de tsy maintsy mbola mandinika kely any tsika zany hoe ny alalavaka ozy le fitatarana le sprinter de rehefa avy ny alalavaka le izy de tsy vo contrôle tsony apetrakitsika am'izay zany ny fanontaniana hoe ny tanjaky ny fiarakodia sprinter indrindrindrindra sy ny lalana eto amintsika mila diniana zany io manao expertise interne kely zany ny ATT na tsy fantatro na ministère ny transport hoe matanjaka ny sprinter be de be ny lalana tsy mety mandeha ny statistique izahay io ampanofana mpanao mpitondra tomobile taloha chauffeur na orinasa chauffeur na fanjakana de mitambatra eo le olona rehetrarehetra oe zatony eo alaitsika ny statistique avoaka ny ministère fitaterana sy statistique avoaka ny mpikarakara ny lalam-pirenena de reo olona zato reo de fatarona mpitondra tomobile zato reo fa ao anatin'ny tapabolana misy roa maty aminareo mahakamo be zany nefa tokony misy an'izay karazana
introspection zany na fijerena anatiny ataontsika zay hoe iolona lalampirenetsika reto ny fiara inona ny mbola zavatra azo atao ialana amin'izay lozy zay satria rehefa mandeha ny antotanisa dia ny tsy fifankazahoana eo amin'ny fiarakodia sy ny lalana matetika ny mpitondra sprinter dia mahafantatra an'izay fa rehefa manitsaka ny accélérateur izy dia ohatran'ny olona mahazo kalaky ny kofy hoe matanjaka ry zalahy zay apatsorana ny tantaranay fa misy misofera miresaka aminay milalam-pirenena fa efatra dia inona ny valiny tenen'ny zalahy ainay ohatran'ny postinay io lalana io ka isika eto rehefa mitranga ny loza tsy ny lozy iny no alety dedikintsika ohatran'izao eo dia ometsika ny crochet dia isainy ray roa telo box mbola misy manisa fa rehefa ny loza mpiarakodia no mitranga dia ny olona traboina no isaina zay maty sy maratra ka le box kisendrasendra natongavany eto satria rehefa latsinainy a dia manisy totondry kitapo be misy apombo io moa zany a dia torohevitra ho an'izay tian'izany aloha fa za aloha dia tena ty box fa ty box aseoko eto ty dia box anglaise le ataoko zany hoe box fa saingy rehefa za reriny eo dia dakako le kitapo be zany samy antso ny andro lalaina atao no box tsika asianao satria arak'izay teneniko zay no nikotrana rehetra efa natao dia efa manomboka mihetsika ny any nify ambany mbola tsy maintsy ateo amboarina moa le izy zany satria ndray mafy manjo ka raha andehanao kasisika ilay sorza formane eny dia fantatritsika tsara fa mafy ihany ny mahazo andreny bandy reny nefa tatoato zao dia fantatritsika fa i maioefera sy macrécor nandresy nobina ny resy tsy nakoraina ny volan'ny raisiny betsaka no nyresy anady ry ananina ria dia tadiditsika tsara fa raha zany box zany kosa aloha noble ihany koa zany a fantatritsika tsara zany teto amintsika nisy any rakotomanga heritovo nisy any François Ratavela nisy any zako ny tany ivelany fantatritsika i Mohamed Ali Cassius-Clay Georges Foreman i Marc Porel Jean-Claude Boutier taty aorina nisy be dia be isan-karazany izy ry Pacquiao sy ry Mayweather fa ny fiainantsika mianakavy amin'izao reny mitranga any Japon reny mitranga eto amintsika reny ny zava-misy amin'ny ankapobeny ny pesta tonga zao tsangano tsara ny défense latsinainy toy izao fotoanatsika eto amin'ny légité ny manaraka ny vaovao ny fanatanjahantena so dia misy jeu d'éponge vaovao makasika ny box za manipy veta zalahy toizana ny ady bantoerana kokoa atao anatin'ny ID sport ny fanatanjahantena ho an'ireo olona manana fahasembanana na ny paralympique zany zay natanteraka ny fanana nasionalin'izy ireo tamin'ny farany herinandro iny na izany isany koa vaovaon'ny baolina kitra ny basketball ary ny volleyball arahantsika izany atleta misy saropolo am'zato avy amina ligue raiky ambe folo manerina nosy no tonga teto andrenivohitra niatriky ty fanana nasionaly ho an'ny olona manana fahasembanana na paralympique ity taran'izay no ny fananana tamin'izany dia ny basket eo ambony seza misy kodiarana ho an'ny sokajy lasy vavy ny tsipy kanety be sokajy lasy vavy botia ny tenisy mbola tabatra ary ny tenisy ny ligue parasportive analamanga zany a dia nampiseho tamin'ity championnat national ty a ny démonstration na foot à 5 ho an'ireo manana fahasembanana ara-tsaina satria ny ligue parasportive analamanga moa zany dia azo lazaina hoe complet ny azy a ny resaka fanatanjahantena ho an'ny olona manana fahasembanana ka fanirinay dia amin'ny championnat national manaraka dia isy bebe kokoa zany ireo taranja hafa akoatrany taranja ho an'ny olona manana fahasembanana ara-batana mbola hitantaratra hatreto ny fahafehezantsika ny taranja basket ambony seza misy kodiarana indrindra teo amin'ny sokajy lehilahy satria ny ady koa ny lofamarana zay ny fanandrina ekipa amin'ny betsiboka tamin'ny ekipa ny Toliara nasariky olona maro ateo ty lofamarana ity mba fanindrina izany atao anatin'ny fédération dia mba mahita aloha zay zao fa mba maromaro ny olona tonga par rapport amin'ny activité zay nataonay hatramin'izay ka mamaniry mandrakariva zay a ny mba tongavany olona fa nataonay hoe mitombe andro alahady misy le clôture mba atongavany olona betsaka mba mahafantatra bebe koa ty sport ho an'ny olona manana fahasembanana teto vozy totombonaka teo amin'ny sokajy lao ny basket ambony seza misy kodiarana ny 3FP atsimo andrefana
rehefa nandresany PSH Pro avy amin'ny Betsbook tamin'ny raiky amby 2020 ary ny omba lafandrasa avy amantsatra ambony kosa ny tompon-daka teo amin'ny skady vehivavy rehefa nandavo ny ASC UPSH Analamanga. Ankoatra ny olana ho an'ny fitaovana sy ny tsifisy fanampiana avy amin'ny malalatanana ary ny mbola avitsindreo mpijery dia isan'ny olana sedrainy Fédération Paralympique Malagasy ny tsy mbola fivoahan'ny vola fanampiana avy any ministera ny fanatanjahantena. Saiky vangongo eto andrenivohitra avokoa ireo lalao anatin'ny dingany ampavalon-dalana ao amin'ny fehidina ny amboara Madagasikara na ny telo makopo de Madagasikara. Lalao 4 voalahatra amin'izany no tanterana eto andrenivohitra ny farany herinandro avy izao. Saiky hijanona lalao eto avokoa ireo ekipa avy eto Analamanga. Isan'izany lalao ny AS Demas ny Knapsa Sport avy eto Analamanga. Ny fiona Mama FC Analamanga amin'ny RTS Jet Madaitasy. Ny fifandona ny Kosfa Analamanga amin'ny FC Rabaz avy any Atsimo Atsinanana ary ny fampikatroa ny Sokafoty Analamanga amin'ny Otiva Ambatondrazaka avy any Loatra Mangoro. Lalao roa avy kosa no tanterana amin'ny Fianaran-Tsoa sy Mahajanga. Mola hijanona mikanja mahazatra azy hatrany ny Zanakala FC izay ampetrano ny FC Ilaka Kaiorombe. Ho tanterana mikanja Rapasambazay ihany koa ny fifandona ny LGK Plus Analamanga sy ny Black Star FC avy any Vatovava Fitovinana. Hijanona mikanja be mananjara ihany koa ny Fosa Junior izay andray ny tana formation Analamanga ary hifanitsana amin'ny Tamport Berger ny Knapsa Sporitasy. Auriny dingany ampavalon-dalana fehidina amboara Madagasikara dia roso avy hatrany amin'ny dingana faharoa ny fehidina izay tompon-daka ny Madagasikara. Kianja roa nampetrano izany dia ny kianja Nampasambaza Fianaran-Tsoa sy ny kianja Rabe Mananjara Mahajanga. Ekipa enavo no ifanitsana indray amin'ny dingana io ny 20 septambra ka hatramin'ny 9 oktobra avy izao. Any Mahajanga no ifampitady ny HZAM Loatra Mangoro, ny Knapsa Sporitasy, ny USSK Ambanja Diana, Varatrazana Antsoy Sofia, FC Maïva Betsbook ary ny Ajesa Abonglava. Ifanitsana Fianaran-Tsoa kosa ny Kosfa sy LGK Plus amin'ny Vito Analamanga, ny Top Doma Moromani, ny Zanakala Matsiatra Ambony, ny FC Angel Lanosy ary ny RTS Jet Mada Itasy. Izay roa voalohany isam-bondra no tafita hiatrika ny dingana farany na ny Poule des As. Tsy vita hatramin'ny farany ny lalao famarana no antaranja volleyball sokady senior lehilahy izay nifanandrina GNVB Analamanga sy ny Knapsa Itasy. Indroany ato ty lalao izay nitanterana tany amin'ny kianjan'ny Soavita Tomasiny ity ny sabotsy lasa teo no fiakaram-panoany ny andaniny sy ny ankilany avy teny ambony kianja ny lalaovana. Raha ny fanapa-kevitra ny Fédération Malagasy taranja volleyball dia verina ho lalaovina eto Antananarivo io lalao famarana an'io. Tetsy ankilany kosa ho sokady senior vehivavy dia mbola noromban Stefo Tofanopolo ny anaram-boninahitra matompinaka ny Madagasikara. Lavin'izy ireo tamin'ny 7-3 dia 20-20, dia 20-20 ary dia 20-20 ny VBCD avy eto Analamanga. Hita ho nahazo aina kokoa ry Najma Lala JC sy ny ekipany nanoloana ireo mpanoana azy raha toka ny korontana Riob sy ny namany ka nanary baolina matetika. Ho tanterana eto amintsika ny 13 septambra ka hatramin'ny 10 oktobra avy izao ny fiadinan'ny omboaran'ny Ramasina Indiana ho an'ireo ekipa tompon-daka taranja basketball. Mazava ho azy fa nasolo tena betsaka amin'izany isika mpapetrano. Eo amin'ny sikajy lehilahy aloha dia isolo tena Madagasikara ny Askuta Antsinanana tompony omboaran'ny Ramasina Indiana farany. Iampy ny ekipa Zandary izay tompon-daka Madagasikara farany. Hiatrika izany ihany koa ny Cospen. Ekipa roa kosa no isolo tena ny Seychelles dia ny Beauvalon Hit izay misy any Danzakely sy ny Premium Cobra. Ekipa ray avy kosa ho an'ny Mayotte Golden Force de Chiconi, Imoris ny Real Basketball Club ary Comore ny Uzuni Basket. Ekipa efatra kosa no iady anaram-boninahitra amin'ny sokajy vehivavy ka malagasy ny telo amin'ireo izay ahitana ny Bitol tompon-daka farany, ny Fandrefiala ary ny Tamifa Moromani. Ekipa ray ihany no vahiny dia ny Be Challenge avy any Seychelles. Mahafinaritra. Efa niresaresaka taminay moa zany reny le ao amin'le paralympique reny, le sport paralympique. Mahafinaritra mijery le basket mandeha fauteuil. Ary zareo misy sasany manko mijery ohatrany hoe mitsetsetsy fa hoe aleo jerena. Zareo ary ohatrany misy humoro be zareo dia izay manontany zareo hoe rehefa manao basket amin'ny fauteuil zany dia roulé raha mandeha ela loatra. Misy lalànany. Misy lalànany. Mila manotom-baolina ihany. Mila manotom-baolina, mila mitazom-baolina. Tokony ampidipidinina ny panier mba ahafahandrareo midainky. Fa mahafinaritra ny miresaka andrareo an'izany a. Zay ara miteny an'le rangaly anankiray hoe ahoana ny athlétisme. Misy ny centimètre en fauteuil. Fa mandalo ato ambany reny. Zavazavatra be dia be ohatran'izany mahafinaritra miresaka amin'izareo reny hoe tongava mijery fa tena fanatanjahantena amin'ny maha izy anazy mihitsy satria izy zany a misy handicapé
misy ny fahasimbanana ratsaina raha teo zany mampanaovindrareo baolina ihany koa mahafinaritra izy tsy fitserana dadiaviny fa fitiavana zay foana moa zany le filozofia andrareo fa ny atsika ndray ny boxe mbola be deabe ny zavatra mbola ny boxe politique zao efa manomboka fa toiziny anao aloha mbola fanatanjahantena ihany koa ny ao anatiny insolite. Afakely ty tsipy kanety be niseho tany ivelany tia satria tsy mba kanety be boribory no nolalovina fa miendrika efajoro izany. Tao raha tsika mifanadady. Nahavariana tanteraka ireo mpandalo ny fahitana ity kanety be vaovao ity. Ny ao an-tsaina voalohany mantsy rehefa miresaka hoe kanety be dia miendrika boribory zay. Eto anefa tsy izay fa carré na efajoro. On l'utilise comme une boule de pétanque ronde sur des surfaces plutôt accidentées et en pente de préférence car elle ne roule pas. Anisan'ireo olona liana tamin'ny endrik'ity kanety be vaovao ity Marielle. Parce que je trouve ça super original et naka sary aho satria hitako hoe hafakely tsy dia fahita firy izao kanety be efajoro zao. Qui était inventé à Cagnes-sur-Mer ao amin'ny komina iray ao Frantsa no ahitana io kanety be efajoro io. Efa misy ekipa maromaro mihitsy mifanandrina amin'izany saingy kanety be roa isaky ny olona ihany. Dans un enquadrure de fenêtre, ça n'a aucune importance. Tout est prétexte pour tenter de diriger une boule qui n'en fait qu'à sa tête. Akoatra ity kanety be carré na efajoro ity, efa misy karazana kanety be ihany koa amin'izao fotoana. C'est une fois par an, le 14 juillet, que les équipes s'affrontent. Aujourd'hui, il y a 24 équipes de 3 joueurs et chacun possède 2 boules carrées. Falifalytsika amin'iny dia zao ny andrasana baolina kitra tena tsy maintsy mataontsika say baolina kitra cube cube le baolina fa mahafinaritra rugby ara moa zany efa misy andramangeny rugby milalao dia tonga dia fotony atao fa baolina rugby mihitsy mahafinaritra mifanentsika amin'izany marina ary ny anoizintsika azy dia ny hoy ianao. Kilalao kely ao anatin'ny fahalalana ankapobeny no natao tao anatin'io ianao nanontaniana ny olona sendra ny mpanao gazetiny Le JT anaran-tanàna maromaro ary fantarin'izy ireo hoe iza no tsy hita any amin'ny lalam-pirenena fahaefatra mampitoena Antananarivo sy Mahajanga. Rehefa ho any Mahajanga dia iza amin'ireto tanàna reto raha fahafantaranao anazy no tsy lalovana. Lalovana aby reo ka Maheva tanàna zao lalovana, Akazobe lalovana, Mbondromamy lalovana, Tingama mety tsy lalovana le Vohiposaka, dia Mahitsy koa lalovana, dia Anjozorobe koa mety tsy lalovana ka. Vohiposa zany lalana mianatsimo azy zany. Dia Anjozorobe zany tsy makany lalana Majunga koa zany fa herena iny Anjozorobe. Dia andalovana zany Mahitsy Ankazobe Maheva tanàna Mbondromamy. Reny lalovana rehefa mandeha Majunga. Anjozorobe dia Vohipena, Vohiposo, Vohiposa. Zay. Ny tsy lalovana amin'ireo tena ohatra mbola tsy fandeha any Mahajanga za dia isan'ny eritreretinao hoe tsy lalovana rehefa ho any Mahajanga. Akazobe dia tenena foana, Mbondromamy dia Mahitsy. Tsy lalovana rehefa makany Mahajanga. Anjozorobe aloha dia ty Vohiposa ty. dia Mahitsy lalovana Mahitsy lalovana misy alohany. Tsy lalovana. Dia iza kosa? Dia Mbondromamy io tsy lalovana. Anjozorobe. Zay ihany za koa tsy mahafantatra. Vohiposa dia Mbondromamy. Dia fa mety hoe mitoerana aiza ireo? Fa mety hoe rehefa andeha ho aiza no mandalo amin'ireo toerana ireo? Any Mbondromamy sa tsy mandalo any ato? Tsy fantako kia. Mahafinaritra ihany ka tsara ihany le mianatra géographie e fa io anao io tokony alefa any ampianarana io dia anaovana an'ireny fanontaniana ireny zany. Vohiposo za mametraka aza fantany izy foana rehefa mampanao kilalao reny hoe 4 kilometatra Antananarivo Moramanga raha mandeha miadana raha mandeha miadana mitombo ny kilometatra ny ora mety mitombo hojerentsika indray ny toetry ny andro any rapitso.
ka nao vinavinatra dia somary olalovandraona ho an'ny faritra fotany isy erika mihitsy zany sy orana ho any Antsirabe mahajanga ny balika amin'ny masoandro Antsiranana sy Fianaratsoa Toliary dia hitovy amintsika Tomasina moa dia isy orana raha ny fantatra ihany koa voalaza ny mpamantatry ny toetrandro eto Madagasikara dia isitraka orana ny faritra maro eto Madagasikara indrindra fa ny faritra andrefana sy atsinanana iny na zany atsana izy dia mbola hoela ny fotany fo azo orana afatra ny apetraka zany zao ohatrany hoe zay zany le préveny Rocky Stallone dia fantatritsika tsara fa tsy maintsy misy alefa kely makany amin'ny fiainatsika ny resaka momba an'ity boxe ity ary zay efa tratran'le tena le tontondro direct ao hatramin'izay misy ny sasany moa zany ny défense ny tsy tsara raha ny resaka boxe politique ito amintsika zany dia fantatritsika fa mbola samy manao entraînement zao aloha samy manisy tontondro any anatin'le kitapo be am'izao aloha ny ringy zany efa mitsangana eo ihany fa zay fotsiny misy ny tena voaisa mialoha amin'ny ankapobeny ny tena voaisa mialoha am'izao satria boxe ny sujet dia mifidy fidy fa misy koa aloha atoko politika tena teneniko anareo mihitsy saia aloha nareo raha irotsaka aloha saia fa zahako tena tena raha bazoko atao reto manolona anarana biby na eniny eto fa nano fiangidina ary na raha zany nareo tsy mandamy vola jereo tsara fa vo tsy miteny dia fantarareo izy le enina teneniko dia misy telo ndray manala sala miankina amin'ny nanano anao misy anakiro aloha zany mety manao final leo lahirany fa le teo mamasina tamin'ny farany herinandro iny koa tsara nasiana ringy ohatry zao nanao entraînement teo ampovoany dia tonga dia feno paramède be le izy frame lesika dia zay ny fararatsika fa miatrika boxe tsika am'izao dia inganeny mpianakavy mba tsy ho tratran'ny KO na ho voaisa na ny mpanazatra anipkan sy manipkan moa serveta mandrora plastique taditsana lefiko mandram-peona indray tompoko lasy tompoko vavy rapitso amin'ny fitora sasany misaonantsika manaraka ao anatin'ny logité Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Gestion management communication droit commerce marketing paramètre na fa iano ny prime. Manolotra ho anao. Le centre de formation professionnelle immédiat vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Bijouterie vite volamena tongava malaky amin'ny galerie sy tsara lalàna ao premier étage box manolotra ho anao ny le JT. Mitsakitsako chin-chin miaraka amin'ny le JT. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny le JT.